Antsika io hagnano vidéo mikasiky olo handeha hanambady vazaha. Olo voanambady vazaha. Satria zegny maro antsika ndraiky very. Very antsika. Satria zegny manambady vazaha io, izy koa anao nahazo manjary. Vraiment, aleo fa manambady vazaha. Vraiment tsisy raha maharatsy izy. Fa anao koa nahazo tsy nanjary, anao tsisy te hanambady io koa. Olo zegny samby amin'ny chance nazony. Fa anao koa andeha hanambady vazaha déjà amin'ny voalohany, fombanao, culture-nao aza supprimena. Tsy midika hoe anao fa nanambady vazaha dia fomba mahagasy anao igny ambela. Satria zegny ndraikindraiky mahavery antsika. Aleo anao koa nanambady vazaha mba tsy hampanahirana anareo amin'ny amaray, aleo magnano 50-50. 50% fombanazy, 50% fombanao igny iaignanareo agnatin'ny tragno. Satria matoa izy nanambady anao, dikan'izegny ny côté original ny mahagasy anao no nahatiavany anao. Sinon izy nandeha nanambady olo karazagna raiky aminazy. Igny raha tsara hoainy. Dikan'izegny izy koa izy fa nanambady gasy, mila assumena en fait fa anao gasy. Ary anao mila magnaboaka en fait fa anao gasy. Anao mila magnaboaka valeur amin'ny maha fombanao fa za misy fombanakahy koa, karaha ataonao misy fombanao. Donc antsika mila mifagnaja amin'ny lafiny zegny. Izy koa izy tsy miassume, dikan'izegny izy no misy problème fa tsy anao. Izy koa izy tsy miassume à partir an'izegny, dikan'izegny problème avy aminazy fa tsy avy aminao. Fa misy vazaha tellement midomine atsika, surtout tsika viavy. Domineny anao amin'ny raha karaha igny dia lasa en fait fa anao mino fa ninazy marigny. Fa izy koa dinigny tsara. Olo karazagna roe tsy mitovy karazagna zegny, dikan'izegny samby amin'ny fombanazy. Fa misy sasany tsy miassume. Ninazy fa anao mila magnaraka ninazy fo. Or raha koa tsy fomban-tegna zegny anao sarotro be misy adapte miaigna amin'ny raha karaha an'igny. Sarotro. Tôt ou tard anao tsy maintsy ho hisy problème anareo. Karaha zegny. Par exemple zegny raisintsika hoe misy vazaha sasany manana fomba miprofite hoe izy koa izy efa miaraka amin'ny viavy gasy, dominer ny viavy gasy igny, manipuler ny viavy gasy igny baka hagneky en fait fa anao andeha ampirafesina amin'ny viavy telo, efatra, anareo jiaby miaraka fandriagna raiky koa. Zegny tsy fombam-bazaha fa zegny fomban'olo miprofite. Vazaha tsy manana fomba karaha zegny fa olo miprofite, oui. Peu importe na ino karazagna anazy, izy koa lehilahy ty profite anao, izy mahavita magnano raha karaha zegny ndraiky anao. Satria plaisir anazy fo hainy amizegny. Izy tsy mandinika en fait na mamparary fônao na karakory, ninazy fantasme anazy fo zegny raha tiany tanterahigny amizegny. Fa igny tsy fombam-bazaha, olo miprofite. Avy eo matetika anao koa magnaboaka tsara ny maha fombanao anao. Izy koa izy olo miassume en fait fa anao gasy, matetiky anareo mifagnaraka. Fa izy koa izy tsy tia assume, dikan'izegny izy iny misy problème, anareo tsy maintsy hisaraka amin'ny amaray avy amin'ny raha karaha igny. Misy vazaha vraiment tsy magneky mihitsy na vadiny par exemple hoe andoko laoko maiky an-tragno, izy tsy magneky satria soi-disant mahimbo zegny raha io koa fa mandevy. Izy tsy magneky. Nefa mahagasy antsika, antsika tsy maintsy misy repas de base. Karaha ireo repas de base-ndreo ino? Pâtes, pain, pomme de terre. Nintsika vary ro mazava eto. Za ty na un jour za milliardaire na millionnaire. Na un jour aia tany pitrahako. Izy koa amin'ny tany mbala misy ro mazava, amin'ny tany mbala misy vary, misy sakay, misy agny mafana, misy agny mahô, io tsy maintsy mandia vilagninakahy. Na ia na ia. Parce que igny ny mahagasy za. Ary atsika surtout atsika manambady vazaha zegny, tsisy andro atsika andeha hiressemble vazaha fôtony atsika hita ho azy ohatra karaha za zao ty. Mazava ho azy fa za tsy vazaha. Mazava ho azy fa moi je ne suis pas une origine française. Haiko za gasy. Ary za tsy magnitra mihitsy magnaboaka le origine-nakahy na hoe identité-nakahy amin'ny maha gasy za. Fa misy atsika mihitsy no mandroboko saignindreo vazaha aby io hoe atsika mihitsy izy koa fa nanambady vazaha zegny atsika direct supprimer-ntsika amin'ny maha gasy atsika na misy aza atsika magnitra magnano gasy satria soi-disant gasy tsy manjary. Gasy na tsy manjary par exemple, Madagascar na pauvre. Irô igny agny, olo nagnano izy f'olo nagnano izy fa anao tsy agnatiny, anao tsy, izy koa olo mba mandinika anao tsy andeha hijuger-n'olo hoe oh gasy tsy manjary dika zegny anao tsy manjary. Non! Fa matoa olo zegny anao koa mélanger-ny amizegny dika zegny izy même managna racisme hely agnatiny fônazy ao. Comment ça se fait que olo gasy à Madagascar nagnano izy ka anao gasy en France ndraiky megnatra? Non, normalement izy koa anao zegny matoky haigninao, matoky hoe azovy anao izy tokotry megnatra volagna fa gasy, fa misy olo mi-cacher identité avy amy raha karaha regny. Oh, za tsy masaky mivolagna za gasy feky. Non, tsy za na misy raha ny se passe tagny, c'est pas moi, c'est pas moi, fa za tsy afaka hi-cacher identité naka. Misy atsika mihitsy ny mandroboko saignindreo, misy atsika mihitsy mi-pousser ireo mba ho raciste aminao amin'ny amaray. Izy koa anao magnaboaka amy fety raha karaha igny, tôt ou tard tsy maintsy mivaly aminao izy igny. Tôt ou tard, un jour igny ampodiny aminao raha igny, fa nanao edy anao tsy matoky karazagna raiky aminao, fomba karakory ataoko atoky anao izy? Tany jiaby misy raha, misy olo tsy manjary. Na en France aty misy olo mampirafy, misy mpangalatra, misy arnaque, misy olo mpavandy, comme dans le monde entier. Avy eo anao zegny, izy koa nanambady vazaha, aleo anao mampitandrigny vadinao fa aza mankaratsy tanànanao. Aleo mampitandrigny, ampahaizinao izy fa misy raha karaha zegny, karaha zegny, karaha zegny, fa aza mankaratsy, tsy mitovy. Fa izy koa anao zegny mi-s'amuser, andeha hankaratsy, andeha hankaratsy, andeha hankaratsy, un jour anao edin'olo tsy atokisany voalohany, anao marikitry izy io no tsy atokisany, satria anao kamy tsy manana confiance envers i fombanao igny ou bien envers tanànanao igny. Aleonao mampitandrigny izy, ampahaiza izy raha tokotry tsy hainy, ampahaiza izy raha tokotry tsy hainy, fa aza mandeha mi-s'amuser mankaratsy, satria manambady olo tsy karazagna raiky amin'ny tegna zegny ndraikindraiky tsy mora. Fa izy koa nareo mifagnaraka, anao masaky midoka tegna fa aleo manambady vazaha. Fa izy koa nareo tsy fagnaraka, anao donc anao mandeha mivolagna dans le monde entier fa tsisy andrano andeha anambadianako vazaha satria ireo tsy manjary, ireo karaha ty. Ekeko zegny marigny partout, na gasy na africain na ino, anao koa nazy olo tsy nanjary zay, olo tsy manjary na ino na ino raha ataonao karaha zegny aty. Anao zegny, anao koa nipetraka andafy aty, ary surtout zegny par exemple anao hoe na resaka camarade na belle famille et tout, anao aza megnatra magnaboaka côté amy maha gasy anao. Asa anao zao zegny ny-invité ny havambadinao eto, anao devant-dreo io, anao mihitsy mandeha magnambanimbany gasy, anao mihitsy tsy manana confiance envers pays-nao, envers le fomba karakory. Anao ankilandreo io fo andeha agnariandreo le eritreritry ratsy jiaby anao fo anao edy. Fa anao koa magnaboaka maha gasy anao, anao manana confiance. Par exemple anao zao zegny mba ni-invité vazaha agnatin'ny tragnonao, aboaha maha gasy anao. Tsy midika zegny vazaha invitenao agnatin'ny tragno ke anao andoka hanigny vazaha anao, alokisa côté un peu original, fa igny apprécier-ndreo igny. Izy koa olo aby igny olo manjary, apprécier-ndreo na amaizanao vary ndraiky ireo mazava, ireo tiandreo fo izy igny, satria le côté original igny mihitsy ny mahatonga le valeur antsika zegny andafy aty. Le côté igny mihitsy ny hoe ireo zegny mi-se sentir en fait fa ah ouais, misy valeur. Fa izy ka anao edy isitrisitrika agnatsisitrika izy, anao zao ny invité vazaha agnatin'ny tragnonao, loso anao igny mandeha mitsakaraka recette ny vazaha et tout, manjary tsisy côté original, tsisy peps le relation nareo. Miezaha, raha tiako ambara zegny, miezaha mitana fomba amy maha gasy anao. Bien sûr atao 50-50 za igny anareo tsy hisy problème, fa maro viavy victime na hoe lehilahy victime ny raha karaha regny, ary maro koa olo ndraikindraiky megnatra mihitsy mivolagna hoe fa za gasy, za ty andafy aty. Matetiky olo tsara mi-soupçonner za gasy dans un premier regard, fa za tsary megnatra ndraiky za mivolagna fa za gasy. Ireo aminjay gaga, ireo zegny soit mivolagna za marocaine, soit ireo mivolagna za mauricienne, soit ireo mivolagna za créole. Réponse naka nino? Je suis malgache, tout simplement. Or za koa tsy mivolagna za gasy, ndraikindraiky mety tsy haindreo fa za gasy. Moi, je suis malgache, tsisy andra za hi-ressembler vazaha parce que za hava gasy. Mais c'est avy en fait, fa aza manidriky origine, aza manidriky identiténao, na tiandreo na tsy tiandreo. Racine ka racinetsika jiaby, razambentsika gasy avy tagny nipoirantsika atsika, avy eo nandeha nipetraka amy tanànandreo ty.